Ahoana Marina. Tena mahafantatra ny andraikiny ve ny mpitondra? Satriny hitantara zavatra mahafinaritra isan'andro eto amin'ity firenena ity. Saingy indrisy, hifonana amin'ireo mpanara-baovao fa tena mbola tsy izay aloha hatreto no mibahana eto amin'ny firenena. Rehefa tsy krizy ara-pahasalamana dia fahatapahan-jiro sy rano na kere na fidangan'ny vidim-piainana ny tsy fandriam-pahalemana indrindra indrindra fa ny fitavozavozany ny fanjakana amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra. Tonga indray zao ny farany teo ny rivo-doza izay nitondratondra drano tamina faritra maro. Mety mba nampisety tokana ihany aloha ary azo lazaina hoe somary andeha atao hoe mahafaly ihany koa ny naheno. Nanomboka ny voalohany ny volana febroary teo fa ny farana hono ny delestazy izay mbola hita fa manjaka mafy firerinandro ho taorian'ilay fisehoana izay natao tany andekalika iny. Ekena fa nisy tokoa ilay olana izay natrea ny vahoaka malagasy tao anatin'ireo fitondrana ny fandimby teo aloha, saingy hiarahan-drehetra miaiky fa tsy ohatran'izao mihitsy ny hamafin'izany. Rehefa mijery ilay zava-misy rehetra voatanisa teo dia mety azo ekena ihany hoe olana efa nisy tao anatin'ny 60 taona mahery izay. Fa ny loza nefa dia vao maika mihamafy ireo olana ireo. Raha mikasika ilay rivo-doza farany teo izao dia niarahan-drehetra naheno tsara angamba ny fahavoazana nahazo ireo vahoaka tamin'ireo fatra izay nilalovany. Ity aloha ny fanambarana izay nataony filomary karavalomana na fotoana fohy taorian' ireny fahavoazana sy loza niantra tamin'ny vahoaka malagasy namana ireny. Nandalo fotoatsatra tokoa ny firenena vokatry ny fandalovan'ilay rivo-doza roa ny fanesy dia anasy ipatsiray. Nisy ireo avantsika izay namony ainy vokatra ireo rivo-doza ireo. Amin'ny anaran'ny tenako manokana sy ireo mpikambana rehetra ato anatin'ny RMDM dia miaraory aminareo fianakaviana sy mitondra ambavaka anareo rehetra hatrany izahay. Miarahaba ihany koa ny malagasy tsy matifoha manaina satria tena mahery vaika tokoa raha iny rivo-doza patsiray iny. Maro ny faritra no nitondra faisana vokatra izany ary betsaka ny zavatra simba na ireo fananana iombonana izany na ihany koa ireo fanana ny fianakaviana tsirairay toy ny trano, ny entana tao an-tokantrano, ny fambolena sy fiompiana sy ny sisa. Mankahery hatrany ny vahoaka malagasy aho mba tsy ho kivy ary tsy hitanodrika fa kosa hitraka sy hiatrika ireo fanarenana ny simba. Manao antsoavy ihany koa amin'ny fifamezan-tanana eo amin'ny tsirairay any amin'izay toerana misy anareo tsirairay avy any. Ombantsika mandrakariva Andriamanitra. Ny filoamary karavalomanana no manao sy ny natao androany 7 febroary 2020 sy 2000. Izay ilay fanambarana. Tsara ho marina aloha fa ninina zavatra mitranga eto amin'ny firenena dia nijoro sy nankahery ny vahoaka malagasy ary nampiseho ny firaisam-po amin'ireo sahirana hatrany ny filoamary karavalomanana. Ny arantsika rehetra nahita ny fitetezana tokantrano izay nataony ny tokotiko i Madagasikara ireny tamin'ny fandalovana ilay andro ratsy farany teto ireny ka nadibo-drano Antananarivo iray manontolo. Tsy volam-panjakana na vola avy amin'ny mpamatsy vola no nentiny nanaovana ireny fanampiana ireny fa vola avy any am-potsiny. Izany no atao hoe fitiavana ny vahoaka malagasy sy fitiavan-tany razana. Faritra maro no tena lasibatry nyilay rivo-doza farany teo na hotsa tanteraka ny nahita ny fahavoazana nahazo ny vahoaka malagasy. Loza voajanahary tokoa saingy mampametra-panontaniana ihany hoe hatraiza no fandraisana andraikitra ataon'ny fanjakana momba ny tena fiatraikany amin'ny fitantanana na ny politika fampandrosoana izay ataon'izy ireo ho an'ny vahoaka malagasy. Ity mantsy no santionany tamin'ny angom-baovao izay natao momba izany. Maro ny fahasimbana nateraky ny rivo-doza patsiray iny teto amin'ny firenena. Faritra maro no lasibatra sy nitondra fahaizana vokatra izany. Anisan'izany ny faritra Morony Mania. Araka ny tatitra vonjimainka navoaka ny manam-pahefana ny toerana ao Malairiva dia fianakaviana 450 no trabona tao amin'ny distrika Anambositra izay ahitana olona 850. Ny 200 tamin'izy ireo no fantatra fa namonjy site d'hébergement raha toa ka nody tany amin'ny fianakaviany sy ireo mpirevodirindrina amin'ireo ambiny. 520 ireo tranondrava, 20 ny tranondrodana, 150 ny sekoly simba, CSP ray, brompokotany ray, tetezana ray, fiangonana 5 no simba vokatra izany ihany koa ary tanimbary 3 hektara no tondraky ny rano. Tsy nisy kosa ny anana fohy na ny naratra.
tao amin'ny distrika ny Fandriana, fianakaviana 750, izay ahitana olona 550 no trabona. Ny antrano tany amin'ny fianakaviana nampirevodirindrina avokoa izy ireo. Fototrafitra samaro, toy ny trano fianarana ahitana lise, CEG, ary PP misy 70 no simba sipotika. Trano fonenana 70 no ravatafo, 20 ny trano rodana. Fonjakely 3, CSP 24, CSP 150, propokotany iray, ary fiangonana iray ihany koa no ravatafo. Tanimbary 580 hektara no tondraky ny rano. Tsy nisy ihany koa ny anana fohy sy ny naratra tao amin'ity distrika ity. Tao amin'ny distrika ny Manandriana kosa, fianakaviana 20, ahitana olona 50 no trabona. Ny 80 tamin'izy ireo no namonjy cité d'hébergement. Ny ambony kosa namonjy fianakaviana sy mpirevodirindrina. Sekoly 7 no simba, trano 3 no ravatafo, trano 30 no nirodana, ary tetezana 2 no ahina ho simba. Fiangonana 5 sy tanimbary 2,000 hektara no tondraky ny rano. Tsy nisy ny anana fohy na ny olona naratra. Tany Orombe kosa indray dia olona 5,300 no trabona vokatry ny fandalovan'ny rivotoza batsiray. Ny 1,700 amin'ireo trabona ao amin'ny distrika ny Osy dia avy amina tokantrano 500. 750 ny tompo fialovana no manana andraisana azy ireo. Raha ny zava-misy any an-toerana nefa tsy marisika manantona tompo fialofana ny olona trabona noho ny fanahiana izy ireo ny mety averezany fananany. Ankoatra ireo dia omby enina ihany koa no nentin'ny rano. Anisan'ny mitondra fahaizana vokatry ny rivotoza batsirahiny ihany koa ny tanàna ny Mananjary. Nahitana faharavandry hatrany amin'ny 500 ny tanàna, 10 no maty, ary tafakatra 28,700 ireo trabona raha ny vavao hatrany. Trampahavoazana vokatry ny rivotozany ihany koa manakara, saingy hatramin'ny atoandro teo dia tsy mbola naharetatitra mikasika ireo fahavoazana izahay. Angoatra ireo tranondrava sy fananana dibo-drano dia lalam-pirenena maro ihany koa no tapaka simba noho ny fandalovan'ny rivotoza batsiray. Isan'izany ny teny amin'ny lalam-pirenena 7, eo anelanelan'ny lalam-balavao sy Iosy, PK 471 plus 050. Tapaka noho ny fiakaran-drano izay nanototra ny arabe noho izany ny komunina Iarintsena. Tsy azon'ny fiarandalovana ity lalana ity raha tsy efa miaina ny rano. Simba noho ny fiotsahan'ny tandy ao ambanin'ny arabe kosa ny R7, eo amin'ny PK 331 plus 200, eo anelanelan'ny Vohiposa sy Ambohimahasoa. Tsy afaka manohy dian'ny fiara vaventy hialana amin'ny fahatapahana tanteraka. Eo koa ny fiotsahan'ny tany sy ny fianjerahan'ny hazo amin'ny PK maromaro izay nitarika fahatapahan-dalana tany amin'ny R7. Misy fiatoana ihany koa ny fifamovozana any amin'ny R13, eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Ambosary, eo amin'ny PK 441 plus 600, noho ny fiakaran'ny rano eo amin'ny Ratier eo Bevilandy. Nahitana fiotsahany ihany koa ny arabe alohan'ny idirany eo amin'ny tetezana any amin'ny lalam-pirenena 20, PK 14 plus 500, eo anelanelan'ny fianaratsoa sy isorana. Faravan'ny rivotoza batsiray ihany koa ny fonjan'ny Kiongo omaly. Voafonja miisa 550 no voaterina findra tamin'ny tranon-tsekoly. Raha ny fanazavan'ny lehiben'ny fonja ao i Kiongo dia nafindra amin'ny CEG ny voafonja lehilahy ary any amin'ny PP ny vehivavy. 80% ny fitambaran'ny voafonja tao an-toerana saingy misy ny miasa ny velany ka nahatonga ny isan'ny nafindra toerana ho 550. Ravakoho izy ny trano fonenan'ny mpandrarahan'ny fonja ka tsy manana trano izy ireo amin'izao fotoana izao. Araka nitatitra vonjimaikana voakany teo anivon'ny PHRC kosa dia 20 ireo olona namony ainy vokatry ny fandalovan'ny rivotoza iny manerana ny Nosy, ary 200 sy enina ireo trabona izay avy amin'ny tokantrano 28,750 sy iray alina, 23,000 ny trano rava, ary 27,500 kosa ireo toeram-ponenana dibo-drano manerana ny Madagasikara. Izay no zava-misy. Ny tena malasa saina dia ny fahasahiana ilay ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro ny laza fa tsy mbola nisy siklona na nisy masony raha tsy ilay ifarany teo. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe rivotoza inona no mbola tsy nisy masony nandalo teto Madagasikara izany hatramin'izay? Mba hamenatra andriamatoa ministry ny famantarana ny toetrandro a! Mba hamenatra raha olona ambony mitazona andraikitra toy ireny no tsy mahafehy ny asany tahaka izany.
tsy mahagaga raha toy izao ny fahavoazana mahazo ny vahoaka malagasy satria ireo tompony andraikitra aza tsy mahafehy azy. Miezaka mitety faritra mihitsy moa ny fanjakana amin'izao. Taoriny ny fahavoazana sy ny filazana fa tsy mbola nisy siklona nisy maso nandalo teto hatramin'izay. Ratsy ny farany teo iny. Tsara ny fahatsapana aloha. Fa misy vahoaka ny ara-pahavoazana ankehitriny tsangy tena izany ve no antondi. Atreto tokoa mantsy dia niresaka fizarana vary avy amin'ny mpamatsy vola ireo aloha no zarazarainy fa mba ahoana ny fandraisana andraikitry ny fanjakana amin'ny fanampiana ireo vahoaka amin'ny fanarenana ny toeram-ponena sy ny maro hafa. Sa amidy indray ve ireo fanomezana ireo mba anaovany ny fanamboarana ny trano fonenan'izy ireo? Andraikitry ny fanjakana no mijery sy manampy ny vahoaka amin'izany. Hoy mantsy ny fanazavana hoe mbola misy fepetra zany ny azahoan'ny olona trabona anankiray a fanampiana amin'ny fanjakana. Nefa izy efa tena sahirana. Izy ary efa sahirana. Ary ao anatin'izay le hoe fa rafa-pananana izay izy a dia ataontsika fa nany atota taratasy momba azy ary mety manahirana azy hoe aiza amin'izao fotoana izao satria tampoka ny avin'ny loza ary ny tsy fananana an'izay atota taratasy izay mety hitranga amin'ny ankamaroany ny trabona eto amintsika amin'izao fotoana izao. Marina mihitsy izay voalazany izay. Ny tsy fahafantaran'ny ministry ny tompony andraikitra ny zavatra fehezin'io aloha dia efa olana goavana ho an'ny firenena. Fantatra mialoha ny fahatongavan'ny rivotoza io fa tsy hoe tampoka be akory. Noho izany tokony efa nisy ny fepetra manokana izay raisin'ny fanjakana mba hisoroana ny fahavoazana be miopapany indrindra fa ny fanarenana ny fiainam-bahoaka aorin'izay. Saingy treto dia tao samy variana amin'ny fizarana fanampiana fotsiny ny fanjakana. Variana mitety faritra, variana moeraoera sy mampiseho amin'ny vahoaka malagasy fa indreto izay fanjakana akaiky anareo. Saingy atraizany dinongana lavitrezaka, vaolana vontsitavanandro ihany fa tsy misy vaolana mahatra atao amin'ny vahoaka. Tsy finiavana anometsiny fotsiny izany fa raha ireo tranga rehetra ireo no jereny dia hita hatrany fa misy ny fitavozavozan'ny fanjakana amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra. Eny fa nahafantatra meloha aza izany. Raha hoany eto Antananarivo moa dia miaka-midina isaky ny mihetsika io no ataon'ireo mponina eny amin'ny faritra iva. Vaorotsakorana indray andro fotsiny dia efa dibo-drano tanteraka Antananarivo. Ny vava tsy atao be dia ny mamerina azy no sarotra hoy ny fomba fitenenana izay. Ny fitantanana ny tanàna Antananarivo teo aloha aza na tsy nitovy loko tamin'ny fitondrana tamin'izany fotoana dia navita nampiasa fitaovana vaventy nanadiovana ny tatatra anandrehantany izay hita tokoa fa nampiaina ny fahavoazana ho an'ny teto Antananarivo tamin'ny resaka tondra-drano io. Ankehitriny na toerana tsy lalovan'ilay renirano akory aza dibo-drano rehefa avy ny orana. Telo taona katsoka izao tsy afa-doza mihitsy ny vahoaka malagasy. Aiza ilay hoe izay tsara fiomanana tsy hotapohin'ny loza? Averina ihany fa azo atao tsara ny mamahany olana mitranga itsero io fa matoa izay tsy vaovà ary matoa miamafy toy izao ny fiatrehany vahoaka malagasy azy dia ao ny antony. Raha ny vaovao azo izao dia efa misy andiam-pahalala indray miainga sy mirongatra any amin'ny distrika ny manjahiny. Efa manomboka manimba voly io andiam-balala io amin'izao fotoana izao. Efa indeny hoe sanatria avy ny alaloza dia hidiran-doza, avy nanafaka traboiny dia mety ampitombo nisan'ny traboiny hatrany ity firenena ity. Dia tikaritra ho samy hoe miandry izay midona sisa no any atondrarahantsika mianakavy eto amin'ity firenena ity. Tsy misy izay fitsinjovana mialoha izay fanapahan-kevitra raisina sy ny fitsinjovana ho amin'ny ho avy. Tsy hita izay politika mazava hitadiavana vaolana maharitra na dia mikasika ny iray amin'ireo olana goavana votanisa rehetra hatrany ireo aza. Fa dia ny hoe izao aloha ny zava-misy dia miara-miaina eto tsika rehetra. Miandry izay midona sisa ankoatrany hoe manomana ny taona 2020 ny mpitondra fanjakana ankehitriny. Fa ahoana marina e? Ahoana marina e?